Tsikitsiky atrano miarabaka sy tafako amintsika rehetra any an-tokantrano sady faly miarabantsika na hatratra ny taona vaovao 16/2 androany tokoa faharoan'ny volana janoary 16/2 hitondrako aminareo indray ny fampiralam-baovao amin'ny teny malagasy amin'izao alina izao. Avy hatrany dia ny trangam-piarahamonina no zaraiko aminareo tranga niseho tamin'ity androany ity. Mandidina ny tamin'ny 20 sasany dia azo iray lehibe no ny anjery ka namoizana ain'olona tetsy Ambohijatovo manoloana ny toerana na fiantsoana ny fiara makany Ambohimanambola. Hareo avy hatrany kosa ny andindiny mahakasika an'izay. Vehivavy iray 70 taona ny maty tsy tra-drano ary vavivavy iray hafa naratra mafy vokatra ny fenjeran'ny azo tetsy Ambohijatovo mifanandrify amin'ny fiantsoana ny fiara makany Ambohimanambola. Samy sendra nandalo tena toerana izy ireo no nitranga ny loza tokony tamin'ny 20 sasany atoandro teo. Fanitra be ny azo metiny be tany efa lonako moa zany maventy be dia sofiny vivotra tiandro azo dia nyroda madiosa aty ambany dia le madama tao zany anakiray ihany maty madamo pertine fa le akoatr'izay nisy naratra tamin'le andrina moa zany nyvoky tsara anazy zany sisy ambotaazy aloha gn'androany fa juste weekend mandroany sabosy mafinaritra dia sisy ambotaazy sisy filarina tako fobe teo ambony teo. Tsy nanelingelona loatra amin'ny famovozana teny Ambohijatovo ny loza. Fotoana fotahoriny nisy ny loza dia tonga teny toerana avy amin'ny mpamonjivony nisy avy hatrany ny andraikitra ny raisin'izy ireo. Marihana fa samy nentina teny amin'ny hôpitaly HRN Pefloa avokoa ireo niara-mbona roa teny Ambohijatovo ireo. Ny lo sy ny lantotsandro no tena vomafy ho an'ilay vehivavy naratra ary mbola manaraka fitsaboana ny tenany amin'izao fotoana izao.